Miarahaba tompokolahy, manaja tompokovavy. Tonga soa indray ato anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaon'ny mbs amin'izao alina izao. Manasa anao hanaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovaon'ny fifidianana no hanombohantsika ny fotoana. Ho fampandehanana tsara ny fifidianana ary amin'ny fahafito novambra ho avy izao dia nanatanteraka fampiofanana ireo delege nisolo tena ny kandidà ny avy ao amin'ny Ceni androany. Nampahafantarina azy ireo ny tokony hatao mialoha sy aoriana fa indrindra mandritra ny fifidianana. Anisan'izany noresahana mahakasika ny fepetra raisina rehetra ao anatin'ny biraom-pifidianana iray. Vaovao taterin'i Jessica Miray eo amin'ny sarin'i Manoro Andriamalala. Mba hampirindra ny fifidianana sy hampizotra izany amin'ny antsakany sy andavany dia nanatanteraka fampiofanana androany ny avy eo anivon'ny Ceni na ny birao mahaleo tena misahana ny fifidianana. Nandray anjara tamin'izany fiofanana izany ny delege solontenan'ny kandida tsirairay avy. Tanjon'ny fampiofanana kosa ny fampahafantarana azy ireo ny fepetra rehetra ao anatin'ny biraom-pifidianana mba tsy hahafaty biraom-pifidianana iray. Izy ireo indray avy eo no mampita izany amin'ny solontenan'izy ireo isaky ny biraom-pifidianana. Anisan'ny tsy fahatomombanana ka mety hahafaty biraom-pifidianana iray ny tsy fahampian'ny mpikambana ao anatin'ny biraom-pifidianana, izay tsy tokony ho latsaky ny telo. Raha ny antsasa-manilan'ny biraom-pifidianana manerana ny Nosy no maty dia tsy maintsy averina ny fifidianana. Ny antony moa dia satria hita sy voamarika hatramin'izay fa betsaka loatra ireo antony mitranga amin'ny fifidianana ka miteraka ny fahafatesan'ilay biraom-pifidianana na mahatonga ny vaton'ny mpifidy tsy hanan-kery ka aleo omena fiofanana ny délégué-n'ny kandida mba afaka hanara-maso an'izay mety ho tsy fanarahan-dalàna mitranga ao anatin'ilay biraom-pifidianana. Ka ny antony mety ataoko hoe hitranga tsy fanarahan-dalàna ka mety hahafaty ny biraom-pifidianana iray. Ohatra ny hoe tsy ampy telo ny ao anatin'ny biraom-pifidianana. Raha ny tokony ho izy manko dia dimy ny mpikambana ao anatin'ny biraom-pifidianana dia farafahakeliny tsy maintsy telo amin'ireo no mampandeha an'ilay biraom-pifidianana. Raha tsy ampy telo izany io dia efa tsy fanarahan-dalàna izay mety hiteraka fahafatesan'ny biraom-pifidianana. Ohatra eo amin'ny famenoana an'ilay procès verbal amin'ilay voka-pifidianana. Raha ohatra ka tsy ampy telo ihany koa ny sonia eo amin'ilay fitanana an-tsoratra dia efa maty ihany koa izay ny biraom-pifidianana. Mahakasika ny peta-drindrina ihany koa dia anisan'ny nampatsiahivin'ny Ceni androany fa anatin'ny lalàna fehizoro 2018 4 4 8 ny faha 11 ny volana mey 2018 teo fa tsy azo atao ny mametaka peta-drindrim-pifidianana na ny affiche électorale enim-bolana mialoha ny fampielezan-kevitra, izany hoe enim-bolana mialoha ny 8 oktobra 2018. Nandray anjara tamin'ity fampiofanana ity ihany koa ny EIZA na rafitra ara-pifidianana ho an'ny demokrasia maharitra aty Afrika. Nanomboka androany izay fampiofanana izay ary tsy hifarana raha tsy ny faha 21 ny volana septambra izao, ka azo fampiofanana amin'izany ny mpandray anjara rehetra amin'ny fifidianana sy ny antoko politika. Fa ho fanampiana ireo mpaka fako miisa 1000 eto amin'ny tanànan'Antananarivo Renivohitra dia nanolotra vola mitentina 500 euros ry zareo avy eo anivon'ny AFD, ny Région Île-de-France ary ny Fondation Suez. Tetsy amin'ny lapan'ny tanàn'Analakely no natao ny fifanaovan-tsonia mpiara-miasa androany teo amin'ny ben'ny tanàna Ramatoa Lalao Ravalomanana sy ny talem-paritry ny Positive Planet International, Agnès Iyer. Tanjon'izao tetikasa izao moa dia ny mba ho fampakarana ny fari-piainan'ireo mpaka fako ireo. Jessica Miray hatrany no mitatitra izay vaovao izay. Mpaka fako miisa 1000 eto amin'ny tanànan'Antananarivo no hisitraka ny fiaraha-miasa eo amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra sy ny ONG Positive Planet. Vita sonia androany maraina izany fifanaraham-piara-miasa izany teo amin'ny ben'ny tanànan'Antananarivo, Lalao Ravalomanana, sy ny talem-paritry ny Positive Planet International, Anès Hier, tetsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. 500 euros ny teti-bidin'izao tetikasa izao, famatsiam-bolan'ny AFD frantsay, ny Région Île-de-France ary ny Fondation Suez. Mpitantana ny tetikasa kosa ny kaominina Antananarivo Renivohitra sy ny ONG Positive Planet International. Izao tetikasa izao dia ho fampakarana ny fari-piainan'ireo mpaka fako miisa 1000 ireo, amin'ny alalan'ny fanodinana ny fako voaangona hampidiram-bola ho azy ireo. Fanomezana azy ireo fiahiana ara-tsosialy koa. Le sonia vita teto androany moa izany amin'ny commune urbaine Antananarivo izay tarihan'ny ben'ny tanànan'Antananarivo sy ry zareo ao amin'ny Positif Planète International dia mikendry indrindra amin'ny fanatsarana ny fari-piainan'ny vahoakan'Antananarivo, ny vahoaka sahirana, amin'ny fanadiovana koa ary amin'ny fanomezana asa. Ary izay rehetra rehetra izay dia arahana fa fanoratana pré-collecteur no fitenenana anazy amin'ny teny vahiny teo moa, mpandroaka an'ilay fako ho avadika ho angonina, ho avadika ho zavatra hafa izany. Dia anatin'izay fomba fijery izay indrindra satria izay mifandraika amin'ny fomba fijerin'ny ben'ny tanàn'Antananarivo izany, sady voadio ny tanàna no manatsara sy voaray an-tanana ny vahoaka sahirana. Dia izay izany ilay convention natao teto androany. Miasa eny anivon'ny fokontany 30 tena marefo. Naharitra 2 taona izao fifanaraham-piara-miasa vita sonia teo amin'ny kaominina Antananarivo Renivohitra sy ny ONG Positif Planète International izao, ho fampakarana ny fari-piainan'ireo mpaka fako eto amin'ny tanànan'Antananarivo ireo. Eo amin'ny tontolon'ny fampandrosoana sy ny fiara-miasa amin'ny any ivelany kosa, mbola vonona hanohana hatrany an'i Madagasikara ny firenena sinoa eo amin'ny sehatra fototra entina hanaingana ny toekarena eto amintsika. Fanohanana tsy misy takalony, saingy mitaky ezaka avy amin'ny tsirairay mba hahalavorary ireo tetikasa rehetra hisian'ny fampandrosoana maharitra. Tsy ny firenena malagasy ihany no hisitraka izao fanohanana izao fa ireo firenena rehetra aty Afrika. Nomena sehatra manokana ny mpanao gazety androany tetsy amin'ny trano fiasan'ny masoivohon'ny Sinoa Nanisana mba hampahafantarana ny fitohizan'io fiara-miasa io sy ny tatitra momba ireo fihaonana an-tampony teo amin'ny firenena Afrika sy ny Sinoa. Eden Elias sy Rivo Rajaonarivelo. Nanamafy hatrany ny fahavononany hanohana eo amin'ny sehatra rehetra afaka mampandroso haingana an'i Afrika ny firenena sinoa. Io no fantatra nandritra ny fihaonana an-tampony niarahan'ny firenena roa tonta tany Beijing tamin'ny fiandohan'ity volana septambra ity. Ankoatra ireo fampiasam-bola efa nahitam-pahombiazana teo amin'ny roa tonta tao anatin'ny 3 taona izay, dia hanontona vola mitentina 60 lavitrisa dolara io firenena io hanohizana indray ny fanohanana an'i Afrika, ka isan'ny misitraka izany ihany koa i Madagasikara. Hisandrahaka amin'ny sehatra maro ny fampiasana io vola io, isan'izany ny famatsiam-bola amin'ny tetikasa fitrandrahana eto Afrika, izay mitentina 10 lavitrisa dolara. Qu'est-ce que ça veut dire la coopération gagnant-gagnante? Vous avez posé la question, la Chine offre des dons pour aider les pays africains, pour la construction d'infrastructures, pour la construction de l'école, pour la construction de l'hôpital, etc. Pourquoi la Chine a fait ça? Pour la Chine, il y a une idée très importante, c'est le développement en commun. Etsy ankilan'izay, isan'ny nametrahan'ny mpanao gazety fanontaniana ihany koa ny mikasika ny takalony izao fanohanan'ny Sinoa an'i Madagasikara izao. Niantefa tany amin'ny tontolon'ny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany avy hatrany moa ny votoatin-dresaka. Toy izao indrindra ny valinteny azo nandritra izany. Exploitation minière, donc puisque vous en parlez, je ne pense pas que la Chine est le plus grand, ou même est un des plus grands. Elle n'est pas un des plus grands exploitateurs des mines à Madagascar. Aucun projet important. La Chine il tient une action ou des actions. Il y a des Chinois qui travaillent dans le secteur minier. Malheureusement, nous n'avons pas beaucoup de données sur eux. Et là, nous pensons que ce sont des actes, des marchés commerciaux. Et si on parle des conditions naturelles très bonnes de Madagascar, ça ne veut pas dire le mine. Ça veut dire Madagascar est la première grande île du monde. Vous avez des côtières très larges, n'est-ce pas? Vous avez des conditions naturelles très bonnes. Tout cela, ce sont des ressources naturelles qui sont vraiment nécessaires pour le développement. On doit profiter de ces conditions naturelles pour le développement. Et ça, nous sommes prêts de travailler avec Madagascar ensemble. Tao anatin'ny 9 taona niaraha-niasa teo amin'ny Afrika sy ny Sinoa no nahitana taratra ny firoborobon'ny fifanakalozana ara-barotra. Nahatratra 170 lavitrisa dolara ny hadiry ny fifanakalozana ara-barotra niarahan'ny roa tonta tamin'ny taon-dasa. Nahatratra 1,23 lavitrisa dolara izany ho an'ny firenena sinoa sy ny firenena malagasy. Tsy mijanona eo amin'ny sehatry ny varotra irery ihany anefa io fiara-miasa io, fa indrindra ihany koa ny resaka fampiroboroboana ny indostria, ny fanamboarana fotodrafitrasa misahana ny fitaterana, ny famatsiana herinaratra, ny fifandraisan-davitra, ny sehatry ny fampianarana sy ny sehatry ny fahasalamana, ny sehatry ny fandriampahalemana sy ny maro hafa. Tsara ny mampafantatra fa firenena anisan'ny mahantra indrindra ihany koa ny firenena sinoa nandritra ny 40 taona. Noho ny toe-tsaina liam-pivoarana nananan'izy ireo no isan'ny nampiakatra ny laharany ho ao anatin'ny firenena matanjaka indrindra maneran-tany. Io maraina io moa no nampahafantarina ny mpanao gazety malagasy ireo ezaka lehibe efa vita sy ny vina mbola ho tratrarina eo amin'izay fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny firenena roa tonta izay. Eo amin'ny vaovaon'ny fitaterana kosa indray dia mifandrirotra ny eo anivon'ny fitantanana ny coopérative 138. Andaniny milaza fa birao ara-dalàna voafidy ny volana jolay 2017 izay manana fe-potoam-pitantanana mandritry ny 4 taona, ary ny ankilany kosa ireo milaza fa birao vaovao no fidiana farany. Mikorotana araka izany ny fitantanan-draharaha eo anivon'ity coopérative ity. Jessica Miray no mitondra antsika izay vaovao izay. Birao roa no mifandrirotra eo amin'ny fitantanana ny coopérative 138 mampitohy any Anosipatrana sy Analakely. Ny andaniny milaza fa izy ireo no birao voafidy ara-dalàna nanomboka ny volana jolay 2017 ary manana fe-potoana hitantana mandritry ny 4 taona. Izany hoe tsy tokony hifarana izay fitantanana izay raha tsy ny taona 2021. Ny ankilany kosa nefa milaza fa efa tsy manan-kery intsony izany ka efa nanatanteraka fifidianana vaovao ary izy ireo indray no tokony hitantana ity coopérative ity. Efa niakatra teny anivon'ny fitsarana ny raharaha mikasika ity olan'ny coopérative Campimi ity, ka ny milaza fa birao vaovao no nametraka ny fitoriana. Saingy tsy nanaiky ny valin'ny fitsarana ny birao teo aloha, izay marihina fa sazy mihantona 2 taona ary lamandy 1 tapitrisa ariary, ka hampiakatra ny raharaha amin'ny antanan-tohatra ambonimbony kokoa. Ny nitoriana azy ireo tamin'izany dia ny fisandohana andraikitra na ny usurpation de fonction. Misy problème zany tato amin'ny coopérative Campimi Zotra 138. Ny olana tato zany ireo conseil d'administration izay nitondra teo aloha, valo ny isany, dia ny anankiroa amin'ireo ihany no manana tomobile ao anatin'ny conseil d'administration io, fa ny enina ambiny zany tsy misy manana tomobile daholo. Dia izao izay miteny aminareo moa zany membre, tena membre feno mihitsy, 14 taona ny maha membre anahy tato. Dia ireo olona tsy manana tomobile ireo, raha vao misy olona manelingelina azy na miteny amin'ny zavatra tsy mety ataony, dia amorona ny dossier, dia alana. Dia ireo olona tsy manana tomobile miasa ireo indray no manala ny olona manana tomobile atao anaty coopérative. Zao izahay reto moa zany no za zany no tenako no filohan'ny 138 amin'izao fotoana izao. Raha Andriamatoa Tanilako no filoha mpanorina ny 138, izy no CA. Mety ho gaga nareo raha mahita anay mijoro eto par rapport amin'ny zavatra rehefa nitenenin'ny olona teo ankilany zanaka anareo teo, fa izahay no milaza aminareo fa izahay no mpitondra ara-dalàna eto amin'ny 138, fa izahay dia voafidy ara-dalàna tamin'ny alalan'ny assemblée générale tamin'ny 30 juillet 2017. Efa taona ny délai ny mandat anay, fa ireo olona mitonona fa ho mpitantana ny 138 vaovao ireo, izay manakorotana, fototry ny korotana eto amin'ny 138, dia nanao fifidianana tsokosoko. Nahitana fikorotanany mihitsy moa ny fandehan-draharaha teo anivon'ity coopérative ity, toy ny fangalana ny fandraisana anjara ny taxi-be izay mitentina 503 ariary isan'andro. Tsy hitan'ny mpamily sy ny mpanampy azy intsony ny tokony handray ity fandraisana anjara ity, fa samy milaza ny ho birao ara-dalàna avokoa izy ireo, ka mangataka ny tokony hijerevan'ny ministera mpiahy azy ireo ny handaminana ity raharaha ity, dia ny ministeran'ny indostria sy ny sehatra tsy miankina izany. Marihina moa fa fiara manodidina ny 60 no voasoratra an-taratasy mikambana ao anatin'ny kaoperativa Campimi 138, fa 40 kosa no am-perinasa. Fa mahakasika ilay lozam-pifamoivoizana nandratrana ankizy roa tetsy Ivandry kosa ny harivan'ny zoma faha-14 septambra lasa teo, dia voasambotry ny avy eo anivon'ny borigady misahana ny ady amin'ny heloka bevava ilay navanon-doza navita nandoro ilay fiara. Androany moa no natolotra ny fitsarana ity raharaha ity. Mbola eo am-pikarohana ireo namany kosa ankehitriny ny avy eo anivon'ny mpitandro ny filaminana. Ny andinindin'izay. Tra-tehaky ny polisy avy eo anivon'ny brigady misahana ny ady heloka bevava, ilay nahavanon-doza nahavita nandoro ny fiara iray tetsy Ankorondrano, ny harivan'ny 14 septambra 2018 lasa teo. Raha tsiahivina tokoa mantsy, ny harivan'io andro io, tokony ho tamin'ny 7 ora teo, no nitrangana lozam-pifamoivoizana nahatratrana ankizy roa, teo Ivandry. Io fiara io, izay voalaza fa fiaran'ny filohan'ny andrim-panjakana iray. Tezitra manoloana izany ny manodidina, ka nisy andian'olona tsy fantatra, avy hatrany dia nandoro io fiaram-panjakana io. Natao avy hatrany ny fikarohana sy ny fanadihadiana momba ireo olona nandoro ilay fiara, ka izao tratra izao. Rehefa natao koa ny fanadihadiana dia nisy olona iray voasambotra. Io olona voasambotra io dia voalohany aloha avy amin'ny angom-baovao teny an-toerana ihany koa no nahafantarana fa nisy lehilahy iray izay nanentana ny olona hamadika an'ilay fiarakodia ary handoro an'ilay fiara. Nisy ihany koa caméra de surveillance teny an-toerana izay nahitana ny zavatra niseho teo ary voamarina ilay angom-baovao azo fa tena io lehilahy io tokoa no hita amin'ny sary namadika an'ilay fiara ary nandoro azy io. Natao ny fikarohana azy, voasambotra izy dia natao ny famotorana, niaiky ny heloka nataony izy ary nanondro namany maromaro izay niaraka taminy nanao an'izany fanimbana izany. Raha ny fantatra dia tsy ity lehilahy ity irery no tompon'antoka tamin'izao fandorana izao fa mbola misy namany hafa eo an-dalam-pikarohana. Androany moa no natolotra ny fitsarana ity raharaha ity. Etsy ankilan'izay, efa tsy misy atahorana intsony ny ain'ireo ankizy roa naratra ireo. Mbola tsy nahenoam-baovao kosa hatreto ny mikasika ny sazin'ilay mpamilin'ity fiaran'ny filohan'ny andrim-panjakana ity. Eo amin'izay pejin'ny trangam-piarahamonina izay hatrany, ny tolo-batana teny amin'ny borigady misahana ny ady amin'ny heloka bevava ihany koa ilay manamboninahitra avy ao amin'ny polisim-pirenena niray tsikombakomba tamina fanendahana teratany Sri Lankey ka nahaverezana volamena milanja 5 kilao sy 360 grama. Efa natolotra ny fitsarana androany ihany koa moa ity raharaha ity. Edena Elia. Taorian'ny fampandrenesana an-gazety sy ny fikarohana nataon'ny polisy mpanao famotorana dia nitolo-batana avy hatrany ilay manamboninahitra avy ao amin'ny polisim-pirenena izay isan'ny niray tsikombakomba tamin'ny fanendahana ilay teratany Sri Lankey teny Ampasamadinika. Raha tsiahivina, ny 10 septambra lasa teo no naharay fitarainana momba ity fanendahana ity ny teo anivon'ny brigady misahana ny ady heloka bevava. Fitarainana nilazana fahaverezana volamena milanja 5 kilao faingo 360 grama. Rehefa nandeha ny fanadihadiana rehetra dia fantatra fa ilay mpamilin'ity teratany Sri Lankey ity ihany no tompon'antoka tamin'izao fanendahana mitam-piadiana izao. Fandehany izany dia nisy teratany Sri Lankey ireo handeha hivoaka ho any ivelany ary rehefa handeha hivoaka ny trano izy izany tonga teo amin'ny arabe dia nisy nandrava avy hatrany, lasa tamin'izany ilay volamena. Nisy nampilaza taty amin'ny brigade criminelle Sakelika fahadimy fa nisy Fiarakodia anankiray izay tavela eo Antsahavola. Niaraka tamin'izay koa, tonga taty ihany koa ilay Sri Lankey izay niharan'ilay fandrobana nampilaza fa very ilay volamena voalaza teo aloha. Nidina teny an-toerana izany ny tompon'andraikitra nanao ny fitsirihana ary nanomboka ny fanadihadiana. Rehefa tonga teny an-toerana ireo dia Hita teo tokoa fa nisy fiara anankiray izay tavela teo. Tsy nisy marika famantarana intsony izy io fa efa nesorina. Dia natao ny fanangonam-baovao manodidina teo dia nisy olona tsara sitrapo nilaza fa. Rehefa nisakanan'ny polisy, nanao police de la route izany io fiara io dia nisy nitonona hoe commandant tao anatiny. Nadiadiana ireo polisy nanao police de la route ireo, nanamarina an'izay ihany koa fa nisy nitonona commandant tao anatin'io fiara io. Mitohy ihany ny fanadihadiana, tadiavina ny tompon'ilay fiara dia nilaza ny tompon'ilay fiara fa nisy nindrana io fiarany io ny harivan'ny alatsinainy. Dia nokarohana iza ilay nindrana an'ilay fiara dia ilay commandant, ilay manamboninahitra ato amin'ny polisim-pirenena izany no nindrana an'io fiara io. Mitohy ihany ny fanadihadiana dia tonga tany amin'ny mpamiliny ireto teratany vahiny ireto. Io mpamily io izany no mahafantatra ny fandaharam-potoanan'ireto vahiny ireto ary niteny tamin'ny namany ity ilay voasambotra voalohany ity ny fisian'ilay volamena any amin'ireo Sri Lankais ireo. Averina tsy misy fepetra any amin'ilay teratany Sri Lankais kosa ireo entana sarobidy nisy nanendaka teny aminy ary androany no natolotra ny fitsarana ny raharaha momba ilay mpamily sy manamboninahitra avy eo anivon'ny polisim-pirenena. Ankoatra izay sazy omen'ny fitsarana dia mbola hisy sazy hafa miandry ity manamboninahitra ity eo anivon'ny polisim-pirenena, hoy hatrany ny fanazavana androany. Fa teratany Gineana roa lahy, mpamatsy sy mpivarotra heroïne sy cocaïne kosa no tra-tehaky ny Service de la Surveillance du Territoire omaly talata. Tao amin'ny tranony tetsy amin'ny 67 hectares no natratrarana azy roa lahy ireto, raha toa ka efa ela no naharenesana vaovao mahakasika izao asa ratsy ataony izao. Rehefa natao ary ny fisavana dia mbola hita tao an-tranony ny heroïne milanja 43 kilao sy cocaïne milanja 112 kilao. Mbola mitohy hatrany moa ny famotorana mahakasika azy mirahalahy ireto. Arahantsika avy hatrany ny fanampim-panazavana entin'ny Commissaire divisionnaire de police Andriamatoa Andrianirina Jean Yves Rémy. Noho ny fiaraha-miasa tamin'ireo olona izay tsara sitrapo dia nahitan'ireto cocaïne sy héroïne ireto ny service izany teny 67 hectares. Ny voalohany amin'izany moa dia ireto hitanareo manatrika ireto, teratany gineana anankiroa. Izy ireo dia efa nonina teto Madagasikara nanomboka ny taona 2012. Ny iray amin'izy ireo dia efa nigadra noho io antony io ihany dia izao tratra mamerin-keloka izao ihany koa. Amin'izy roalahy ireo, ny anankiray dia tsy manana taratasy ahafahana mipetraka eto Madagasikara, izany hoe azon'ny service atao ihany koa izany ny tonga dia mandefa azy mody any amin'ny toerana izay niaviany, izany hoe any Guinée izany. Ny cocaïne dia milanja 43 grammes, ny héroïne kosa dia 112 grammes no lanjany, izay ampiarahan-dry zareo amina fitaovana hafa moa izy izany ahafahany mampiasa an'ilay izy izany rehefa amidy. Dia mifarana eto tompokolahy sy tompokovavy ny fotoanan'ny fampahalalam-baovaon'ny mbs amin'izao alina izao. Ankasitrahana hatrany ny fanarahanao izany hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandra-pihaona ary manome fotoana anao indray ho amin'ny rahampitso toy izao.